Miarabantsika eto amin'ny onjam-peony Alliance 92 ary ny zavatra ho resantsika amin'izao ora izao anatin'ny fampalambovao dia ny resaka toekarena, ataontsika hoe tsy toekarena ihany koa fa ho ny lafiny sosialy, fa tsy sosialy mahazatra antsika fa miaraka amina izay teny fantatrantsika ary arovantsika dia ilay atao hoe fokon'olona. Ny fokon'olona amin'ny alalan'ny tafy miavo dia nandeha ny mpita ny zara sy nandray. Inona moa izay ny zara sy nandray izay a? Dia nandritra ny dimy andro herinandro eo moa izany a dia tany Kigali nisy an'ny fionambehan'ny afrikana an'ilay atao hoe APAC. Ho hitantsika eo ao anatin'ny firesana miaraka ny andriamatoa Henri Rakotson ny mombamomba an'izay miarabanao ary. Ya, fa le miaraba tsika ato amin'ny radio Alliance 92 ary miaraba ihany koa ny mpiaino eto amin'ny faritra Analamanga izay amin'izao fotoana izao. Zava-dehibe tokoa ny zavatra atao hoe nandraisantsika anjara teo anivon'ny iraisam-pirenena tao anivon'ny faritra Afrika zany a mahakasika ny atao hoe congrès de zapaka tao amin'ny tao a Rwanda tao amin'ny convention chantera ao Kigali zany a no nanaovana an'izany. Naizanona tsy zany moa zany zay le tena hoe congrès fa tao alohan'izay congrès izay a dia nisy ny atao hoe assemblée générale ny ICCA consortium ao amin'ny faritra Afrika zany izay nataonay a tao a Kigali ihany. Dia tao arinan'ny izay assemblée générale izay ihany koa dia nisy ny pré congrès izay nataonay zany a dia izay vao niditra amin'ny atao hoe congrès. Dia amin'ny kapobeny zany dia azo lazaina hoe nandray sy ny zara tokoa no tena atondritany satria raha amin'ny kapobeny dia tsy tara isika eo anivon'ny iraisam-pirenena raha makasika an'izany atao hoe faritra ifampiveloman'ny fokon'olona izay mifamatotra amin'ny arena voajanahary sy ny kolontsaina izay le apaky zany izay atao hoe fokon'olona mivelona mifamatotra amin'izany arena voajanahary sy ny kolontsaina izany. Dia raha amin'ny ankapobeny zany dia efa zotra sy ny aina nanomboka ny adana hatrany amin'ny taona 2020 sy 2020 zany hoe 2012 izay ny firenan'ny tafy miavo zany a dia efa nanomboka tsikelikely ny aina tamin'io, tsy hoe tamin'io vao nisy ny atao hoe apaky fa hatramina tanyny tany dia efa nisy ny apaky izay amin'ny alalan'ny fokon'olona ny resantsika, nisy ny arena voajanahary, nisy ny kolontsaina mifamatotra amin'ireo a ary misy ny ataontsika hoe siampivelomana na siam-piariana mifamatotra amin'izay arena voajanahary izay ihany koa. Fa nanomboka teo izany nametrahana ny tambazotra ny fokon'olona mitantana arena voajanahary moa izany ny tenenantsika anazy na tafy miava dia nametraka ary napiditra tsikelikely andreo ataontsika hoe fokon'olona filamatra na le apaky izy aty Madagasikara moa ny resantsika anazy. Dia 4 aloha izany ny engatsika amin'izao izay 4 izay a dia miparitaka manerana ny faritra telo amby roapolo eto amintsika moa izany. Dia ireo aloha izany a no engatsika fa raha ny marina tsy hoe 4 ny apaka akory eto Madagasikara fa nataontsika hoe ireo aloha zany a no ataontsika filamatra mba hahafahana miainga tsikelikely fa amin'ny ankapobeny be dia be zany. Tsika eto ny teny hoe fokon'olona tokana amin'ny Madagasikara izy io, ahoana no nampifantarinao an'izay le hoe miara-mientana ny fokon'olona ny apaka io zany a tany Kigali? Ya, izay indrindra moa zany no tena natao hoe ny olona no ivony ataontsika hoe ivony natira raha amin'ny ankapobeny moa zany dia samy miaiky sy mahafantatra an'izay ny eo anivon'ny iraisam-pirenena ary zany moa zany ataontsika hoe tendance amin'izao fotoana izao mialatsiny fa zay ny teny baiko ny tenenan'zareo anazy. Dia isan'ny tena hoe miainga eo amin'ny ataontsika hoe fokon'olona no satria zany raha ny tena marina dia hoe isika fokon'olona na ny olombelona no mila natira fa tsy ny natira ny mila ny olombelona. Dia izany hoe mifampila zany izy a raha ataontsika hoe izay ny ilazana azy fa ny olombelona ny tena mila ny natira. Dia ny tena marina zany tsika no atao hoe ivon'izay a natira izay raha ohatra ny jerena. Dia rehefa tena ny fampizara
sinifa totuși cauii nandrai anzi cei care fani a făcut cei care tifi fana caluza nandzavata nandotania de am zoftonzo ni totuși cauii ni Madagascar mod de tafitona tre fanova nasunia ni totuși cauii 30x30 ni 30x30 zan muzani o nivni irespirnien de ni tel polisanzat un tan dia vierna cu misy ala zany a verina ho maitso ary miverina ho faritra arovana le faritra arovana tatana pokon'olona io teneniko io fa tsy ny faritra arovana air protégé de ny tena marina tsy ho tratra io raha tsy miverina any amin'ny ataontsika hoe peuple autochtone sy ny communauté ny ezaka lehibe izay tokony apetraka zany a amin'ny au niveau iraisam-pirenena zany hoe fanamafisana ny apak fanamafisana ny apak zany zay satria ireo zany tena fantatra amin'izao fotoana izao hoe mifamatotra amin'ny zavaboary sy ny zavamananaina ny olombelona de zay ny amerenana le hoe 30x100 ny tany de tsy maintsy averina ho ataontsika hoe faritra misy ala rovana zay ataontsika hoe mifamatotra amin'ny kolotsaina sy ny fomba mampanao ny fokon'olona zay mipetraka ao aminy fa onoa andrimatora kotsono 30x30 ozy izy tsika fomba fitenenana fotsiny io sa tena ina le fifanarahanary hoe tena ho tanteraka io le izy zany de tena hoe efa nanaovana sony ary nanao sony Madagasikara raha amin'izao fotoana izao de hoe tsy maintsy zany a manana paikady ny firenena tsirairay zany a ahafahana manatanteraka an'izay ataontsika hoe 30x100 tany zay a ho averina ho ataontsika hoe ho ala raha ny zava-misy eto amintsika nefa no jerevana amin'ny ankapobeny de hoe mila ezaka goavana be zay zavatra zay a eny fa na de ataoko hoe ny any amin'ny firenekafa aza fa ny antsika aloha zany resahana de somary efa nisy fahampitehana zao ny antsika ny faritra sasany de mila ezaka be zany miaraka amin'ireo ataontsika hoe olona efa ny velona efa nipetraka ao anatin'izay ataontsika hoe ny alan'ny ala zay de zay le tsy maintsy iverenana amin'ny olona zay le tsy maintsy iverenana ny fokon'olona de raha fa tsy miverina amin'izay tsika de tsy ho tratra le 30x100 fa raha ohatra tsika zany ipetraka amin'ny hoe ti faritra rovana tia efa misy ny ataontsika hoe mpitantana na ny gestionnaire de iny nyjanona hoe ho gestionnaire fotsiny ihany fa tsy misy fitombony zany a lay zavatra zay tokony hoe tratrarina le tanjona zay apetraka ka onoay hoe mamelona moa izany sa mamerina raha ny Madagasikara ny resahana raha Madagasikara no resantsika mihitsy manantena fa nihoatra ny 30x100 ny tany de nisy ala teto Madagasikara de angamba marina le teneninao hoe mamerina tsika satria tsika zany efa nanana fa somary nisy fienany zany tatoato moa zany raha amin'ny ankapobeny misy moa ny tambazotra tafimiao zany miaro an'izay ko ary manentana koa ny olona miaina ao anatin'ny tany fampivelomana anatanteraka an'izay ny fahaenina fahafito fahavalo ny volana jolay lasa teo ny tafimiava de nametraka paikady atao hoe nanatsara nanamafy ny atao hoe paikady ny tafimiavy zay efa fantatra ny tsirairay moa zany fa manana ny atao hoe paikady enina ny tafimiavo amin'izao fotoana zao ahafahana manatratra ny ataontsika hoe vina ny tafimiavo de ny resahanao anatin'izany a dia misy ny voaloha moa zany de makasika ny atao hoe tontolo iainana io moa zany de tena hoe antom-pisi ny tafimiavo ny makasika an'izany ataontsika hoe tontolo iainana zany ny faharoa de ny toekarena sy ny sosialy zay iafahana zany a hoe manamafy ary miaro ary mampitombo an'ilay ataontsika hoe velaranala na zavaboary zay misy ataontsika hoe zay misy a ao anatin'ny faritra zay tantanany fokon'olona indrindraindrindra mpikambana ao anatin'ny tafimiavo ny faharoa le resantsika moa zany de ny toekareny sosialy zay de raha olona ataontsika hoe tsy manana entimanana
sarotra ny hafa asika mampaharitra an'izay atontsika hoe tontolo iaina an'izay. Dia izay moa izany ny tena imasona ny atao hoe lafi ny toekarena. Toekarena sy sosialy dia fandraharahana ataontsika hoe fandraharaham-pokon'olona amin'ireo ataontsika hoe zava-misy eo aminy. Dia io moa izany ho resahana be dia be rehefa misy fotoana hoe resahana azy manokana, satria mifantoka be dia be amin'io izany izao ny tafy miaviny hoe toekarena sosialy ahafahana manatratra n'la tenenina teo hoe ny olombelona no ivin'ny natira raha ohatra jerevantsika zany amin'izao fotoana izao. Ny fahatelo a dia mazava be fa ao anatin'ny atao hoe fifampitantana sy fitantanana ny tafy miavo amin'ny resaka arena fojanahary zany a, dia manamafy an'izay ary efa mipetrapetraka moa zany hoe fifampitondrana eo anivon'ny tafy miavo, fifampitondrana eo anivon'ny faritra sy ny any fotiny zay misy ny mpikambana manerana ny Madagasikara, zay misy anjato mahery moa zany ny vondron'olona ifotiny sy fikambanana sy kooperativa zay mikambana ao amin'ny tafy miavo. Ny ataontsika hoe fa efa misy ny resaka lalàna koa moa tsika zany ao anatin'le hoe paikady. Ny lalàna dia isan'ny ataontsika hoe maro no mbola tsy fantatra an'ireo ataontsika hoe mpisy tokony hiarany sy tokony hampiatra anazy. Dia isan'ny paikady ao aminatin'ny tafy miavo ihany koa zany a sy ny resaka dina zay anamafisana zay le fifampitondranny eny fotiny zay atranny fahagola moa zany ny resaka hoe fifampitondram-pokon'olona teny dina. Dia ireo zany a isan'ny mbola namafisina ihany zany fampiarana koa izy teny fampiarana ao anatin'le izy. Dia ny fahadimy moa le tenentsika teo isan'ny fiamatorana ao anatin'ity ataontsika hoe apaky ity dia ny kolotsaina, ny serasera ary reo ataontsika hoe tambazotra zay misy antsika mandrindra indrindra moa zany, satria ny tambazotra dia mahatafy miavo ny tafy miavo zao dia manana ny mahampikambana azy koa tambazotra iraisam-pirenena ao amin'nyivin'ny ICCA consortium zany. Dia ny ataontsika hoe fahaenina sady farany moa zany sady tsy kely fa ny resaka vehivavy sy ny tanora ary ny ataontsika hoe ireo manana fahasembanana moa zany zay tsy tokony ao anatin'ny fiarahamonina sy ny fifampitondrana ary eo anivon'ny faritra ifampielomana aby ireo olona rehetrarehetra tenentsika ireo. Dia ireo zany a paikady eninareo no entin'ny tafy miavo anatratrarana indrindraindrindra an'izay ataontsika hoe tanjona ho an'ny 30x30 zay. Dia ahoana nandraisan'ireo namantsika afrikana zany hoe zay ny Madagasikara ny paikadiny, zay ny fivoarany zaony nataony? Amin'ny kapobena zany a dia iantsika zany dia isan'ny hoe firenena tsy taraiky ao anatin'izany ataontsika hoe fampantsoana ny apaky zany raha tsy mena mita zany a amin'ny firenena rehetra, satria 8 amin'ny 50 firenena afrikana zany zay a no tao anatin'ny raha amin'ny congrès no nyresantsika tao anatin'izay fotoan'izay, ary isan'ny ataoko hoe nanana na izy azy ary nanana ataontsika hoe betsaka ny gasy tany tsy nitafy miavy rery fa betsaka zany a nisy teo amin'ny 30 mihoatra eo zany anay a no solotenan'ny gasy tany ary mihitsy manantena fa isy fiovana sy firaisana mametraka paikady iombonana amin'izay ataontsika hoe fanatratrarana ny tanjona zay a raha amin'ny ankapobeny, satria tany an'izay a dia efa nisy fionana, efa nisy fifampiresahana, efa nisy hoe inona ny mesazy tiatsika rehetra ho an'ny Madagasikara apita raha eo anivon'ny ataontsika hoe mpandray anjara sy ny communauté zay tonga tany moa zany. Zay zany a no le izy fa mbola horesahana moa zany eo anivon'ny fitondram-panjakana ny ataontsika hoe mesazy na ny fehezanteny tiana hoe apita eo anivon'ny raisam-pirenena. Ny nareo koa miara-miasa amina mpamatsy mpamatsivolo io tsy voatery ho vola ihany koa kanefa ny fa mety koa misy olona manam-pahaizana manampy anareo ahafahana mamelona sy manarina ihany koa ny toerana ifampivelomana. Ya, isan'ny zava-dehibe a amin'izao fotoana izao moa zany dia raha izay fiarahamiombona atoka izay indray no resantsika dia isan'ny tena hoe ny situation manerana an'izao tontolo izao zany dia hoe ny fanohanana ara-bola
dia tokony vatana tsisy panelanelana eny amin'ny fokon'olona ifotany. Zay zany de hoe ny communauté na ny peuple autochtone moa ny filazantsika anazy ihany koa ny anankiray a, dia raha njerentsika zany zao ny atao hoe mpiaramombona atoko zay efa tena hoe tsy hoe voasao vao hiditra amin'izany fa efa tafiditra tamin'izany hatrany am-pintoana dia ny GVGB mpinida zany a efa isany hoe nametraka ny fanomezan-danja ny fanohanana ny fokon'olona eny fotiny indrindraindrindra reo tenentsika hoe peuple autochtone reo a. Dia ohatr'izay koa zany no irina amin'ireo ataontsika hoe mpiaramombonatoka, satria mpiaramombonatoka mpiaramiasa amin'ny tafy miavy dia betsaka, ny WWF, ny tetika saprosy fanainga reny, ny pasegeda sy ny sisa sy ny sisa maromaro zany a reo ataontsika hoe zay ny raha mpiaramombonatoka arabola. Fa misy koa ny ataontsika hoe mahavondrona iombonambe ao anatin'ny mpikambana ICC consortium de misy ihany foana ny ataontsika hoe toana zay entiny na le tenentsika teo hoe teknika sy fifanakalozana zay moa ny isiny atao hoe tambasotra sy ny adisisika pledoyer ozytsika eo anivin'ny firenena na eo anivin'ny iraisam-pirenena amin'ny titsika atongavana. De eo koa reo le teneninao hoe indrindraindrindra ataontsika hoe olona manana fahatsapahana izy moa zany ny tenenina amin'izao fotoana zao ny ao anatin'ny tafy miavy dia hoe fanonga. Dia reo olona reo a olona resy lahatra amin'ny ahafahana manohana ny fokon'olona, mitondra ny fahaizany atsitrapo ao anatin'ny tafy miavo, mifanohana ao an'ny tafy miavo, ao anatin'ny fanatratrarana an'izay ataontsika hoe tanjona eo anivon'ny apaky izay. De reny olona rehetrarehetra reny zany a de sy ny ataontsika hoe mpiaramombonatoka eto anivon'ny firenena ihany koa de isy ampandray anjara ary mpiaramiasa tsy azo idiverina de ny ministera tsirairay zay isan'ny ataontsika hoe mpiaramiasa akaiky, satria raha miteny toekarena de ao amin'ny ministera ny toekarena zany no resantsika. Raha miresaka tontolo iainana de tsy maintsy resaka tontolo iainana zany no resantsika miaraka amin'ny tompona andraikitra amin'ny ministera. Raha miresaka lalàna sy ny fananatany a de mazava be zany tsika fa ao anatin'ny fanajariana ny tany sy ny fitsinjara-pahefana isan'ny resahana be dia be zany zany zavatra zany sy ny sisa sy ny sisa zany na nyresaka sehatry ny jono. De indrindraindrindra reo sehatry ny jono sy ny toekarena manga io zany a zay isan'ny hoe tena tafiditro satria ny tena mifamatotra be zany a amin'ny paky ihany koa ny jono a sy ny resaka sehatra ataontsika hoe fizahatany. Ty volana jolay ty navesabesatra nanakarena ihany tafy miavo a teo ny araky ny teninao teo ny nisy ny sionambe ny mpikambana de nandeha koa tany Kigali fafafolo taona ny tafy miavo koa zao. Ia zay zavatra zay moa zany tena anto pisiny atao hoe fionambe tamin'ny enina sy fahafito ary ny fahavalo jolay. Fa isan'ny nakatoavana sy namerenana ndray mandeha zany hoe fanamafisana n'la ataontsika paikady zay nyresahana teo, satria folo taona tokoa ny tafy miavo, satria araka ny voalazako teny am-pindoana moa de hoe tamin'ny roa amby roapolo mea roa amby folo sy roa arivo tany anjaha no ny firenan'ny tafy miavo teto Madagasikara. De zao moa zany a roa amby roapolo sy roa arivo zany hoe folo taona de misy ny hetsika zay natao eteto nivo national zay efa le vita zay, fa mbola misy foana koa ny hetsika isaparitra zay entina anamariana an'izay ataontsika hoe fahafolo taona zay izay hitondrana zany hoe zao ny drafitra paikady entin'ny tafy miavo anatratrarana ny vina zay hoentina indrindraindrindra tsy hotaraika eo anivon'ny raisam-pirenena antsika amin'izay fotoana zay. De misy foana zany a ny ataontsika hoe fakalazana mandritra nyity taony ity isaparitra zay ho ataon'ny tafy miavo manerana ny nosy. Mino kosa fa hoe isy fampiratiana ireo vokatra nataon'ny toerana ifampivelomana tsirairay, satria tsy miaina fotsiny anatiny hoe fiarovana fa mamokatra. Zay mihitsy, satria raha nanao ny tafy miavo zany a tetanivo national de mitondra andreo tosika hoe vokatry ny tany, vokatry ny seha-piariana seha-pamokarana zay ny entiny a isaparitra. De nampisehoana hoe manankarentsika
ramni akapobeny fa hoe ahoana no paika sirindran-damina zany a afahana mamelona ndreo atontsika hoe siampiarin'ireo fokon'olona ireo ary manatsara bebe kokoa fa satria rehefa tsara ny siampiarin'ireo fokon'olona ireo a tratra ho azy nytanjontsika ao anatin'ilay famerenana ny tany amin'ny 300 ny tany ho zary ala sy voary tsara zany satria ny soniaviny izy io tsy maintsy taterahana. Misaotra anao andriamatora kotsonri ny vahiny teto amin'ny alliance 92 ary mirary fiverenana soa any amin'ny toerana iasana sy fampivelomana ihany ko ary mino fa mbola be nitatitra ho ataonao anro mpikambana mankasitraka tompoko. Ia, mankasitraka mankatelona tompoko antsika tato amin'ny alliance 92 ary mankasitraka mankatelona antsika naharitra ny ainy koa eto anivon'ny faritra nalamanga dia mankasitraka indrindra tompoko.